Ndrembava eo amin'ny vaovaon'ny finoana ny alady folo jolay lasa teo no nantanterahany ny voka dehibe ny FJKM ambonina orinasa Botsinamihana. Ho an'ny alady 17 jolay lasa teo kosa dia ny fanatanterahana tafika masina tao amin'ny FJKM Mahatsindry indray no asa fitoriana filazantsara nataon'ny fiangonana. Amin'ny fiangonana ahin'ny FJKM ambonina orinasa Botsinamihana dia tonga nantanteraka tafika masina tao anivon'ny FJKM Mahatsindry ny sabotsy ny alady lasa teo. Ny ray aman-drem-pitandrina angy mampianana volana sofy no nitarika izany hetsika manokana izany izay nampisehoana ny fisakiana misy eo amin'ny fitandremana rotota. Miara-mientana isika ary tena zava-dehibe ny nataonareo mihoatra ny tanjona izay nokendrena ny zava-bita. Andriamanitra ny fiadanana no marifitianareo amin'izany rehetra izany. Raha tsy hovalin'ny fiangonana izany. Dia tompany no hanolotra hatrany ny fanambinana ho antsika rehetra. Fa ny alady folo jolay lasa teo kosa dia voalana teny amin'ny FJKM ambonina orinasa Botsinamihana ihany ireo zanakam-pielezana sy ny mpianakavin'ny finoana ka niara-nankalaza amin'ny voka lehibe. Ankoatra ny fotoana lehibe izay notarehan'ny mpitanana dia naharana ihany koa tamin'io ny fanavaozana ny birao ny zanakam-pielezana. Dia iny vaovaon'ny finoana indray tompo kilasy tokovavy no manakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao-tsika izao alina izao. Mamy fotoananao izay eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny fahitalavitra matev eo amin'ny rahampitso indray. Veloma tompo kilasy, veloma tompo vavy.